Ahoana Marina Tena Misy ve ny Mangarahara? Teboka iray lehibe tsy afaka misaraka amin'ny firenena na fanjakana tsara tantana ny fisian'ny Mangarahara eo amin'ny raharaham-panjakana. Efa nidradradraina foana izany teto amintsika hatramin'ny nazahoana ny fahaleovantena. Ny fisian'ny Mangarahara amin'ny fitantanana dia manamafy orona ny fampitokisana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra. Tsara aloha ny manamarika fa ny mpitondra dia olona nisafidian'ny vahoaka ary karamain'ny vahoaka mba hanatsara ny fiainany sy hampandroso ny firenena. Zon'ny vahoaka arak'izany no mahafantatra ny tena zava-misy marina ao amin'ny fireneny fa tsy ho tompontrano miono izy amin'ny zavatra miseho eto amin'ny firenena. Mazava ho azy fa tsy tokony hitabataba hitaky io Mangarahara io akory ny vahoaka fa andraikitry ny fanjakana no mampahafantatra izany Mangarahara izany na ny fisotron'ny fandaniana sy ny tetika asa nandaniana ny volana mpanjakana. Ho an'ity fitondrana ity manokana dia efa maro ny fitakiana izany. Lasa tompontrano miono tanteraka ny vahoaka izay hita fa latsaka anaty fahantrana lalina amin'izao fotoana. Raha somary iverenantsika kely dia nahazo famatsiam-bola betsaka i Madagasikara nandritra ny famehana ara-pahasalamana. Tsy vola natao ho an'ny mpitondra akory io fa vola mpanjakana, izany hoe vola ho an'ny vahoaka malagasy ary azo ny fanjakana tamin'ny anaran'ny vahoaka malagasy. Raha tena misy ny Mangarahara amin'ny fitantanana ireo volam-bahoaka ireo de tsy tokony olana ho an'ny mpitondra no mamoaka ny antsipirihana izany mba ho hita ny vahoaka malagasy. Nisy ny fanambarana izay navoaky ny firaisamonin'ny pirenena izay mivondrona ao anatin'ny Steph COVID-19. Ny KMF-kona hoe ny Liberty 32 ary ny fiangonana FFKM sy ny fiombonambe ny Eveka eto Madagasikara ny fahavalo ny volana Jolay 2020. Ary isan'ny teboka notsindrin'izy ireo tamin'izany ny fahatsapana fa manandanja amin'ny olom-pirenena ny fangaraharana momba ny fampiasana ny fananam-panjakana. Maro ihany koa izy ireo ny mpisintona lakolosim-panaitra toy ny olom-pirenena, ny firaisamonim-pirenena na ny mpiasam-panjakana izay tsy misalasala manameloka ny tsy fampian'ny Mangarahara sy ireo izay mety ho fanararaotam-pahefana amin'ny fitantanana ny fananam-panjakana. Teboka notsindrin'izy ireo ihany koa ny fanameloana ny tsy fahampian'ny Mangarahara sy ny fanakalozan-kevitra amin'ny fanatanterahana sy ny fitantanana ny tetibola izay natokana hiadiana amin'ny COVID-19. Raha nitaka io moa ny firaisamonim-pirenena sy ny fikambanana politika dia zavatra hafa no nandraisan'ny mpitondra sy ny mpanao politika miaraka amin'ny fitondrana io fitakina ny Mangarahara nataon'izy ireo io. Ity no teny nataon'ny ministry ny vola nandritry ny fivaninanany tao amin'ny fahitalavim-panjakana taorio ny fangatahana io. Sahako miteny aminareo fa mbola mihoatra ny 600 million de dollars ary benty mbola hihoatra an'izay ary raha ohatra ka atambatra ny vola izay voaraintsika eo amin'ny fiatrehana ny valana aretina. Fa tsy izay ny zava-dehibe satria nahoana? Ahoana moa amin'ny saina tsy miangatra? Ahoana no fahana manao an'izany hoe miara-mitantana izany? Ianao koa izany hiaraka hitantana hiaraka amiko ny volam-panjakana torak'izay koa ianao monsieur Antsa? Ahoana no fahatsika manao an'izany vahoaka 25 million rehetrarehetra io? Fa hoe akana hevitra ihany koa izy ireo amin'ny tokony ampiasana an'ilay izy. Tsy izay ny izy a. Mazava ny fanazavana teo. Mba tenina tompona andraikitra ve izany andriamatoa ministra? Tokony ho fantatry ny mpitondra tsara fa volam-bahoaka no ampiasain'izy ireo. Noho izany, zon'ny vahoaka no mahafantatra ny vola lany sy ny efa nampiasaina tamin'ireny fotoana ireny. Tapitra ihany ity ny amehana. Tsy mbola nisy ny tatitra mazava avy amin'ny tompona andraikitra mpanjakana momba ny fandaniana tamin'izany. Kanefa raha nitatitry ny filan-kevitry ny ministra Omaly
dia efa lan'ny repikambany governemanta ny tetibola ho ampiasaina amin'ny taona manaraka. Ary efa ho alefa eny anivo ny antenimiera-pirenena izany. Hoentina mankaiza marina ny vahoaka malagasy. Hoy mantsy ny vahoaka madinika hoe niteraka fanehoan-kevitra maro avy amin'ny olom-pirenena tao anatin'ny tambazotra serasera Facebook ny fivoahan'ny filoham-pirenena any Eropa. Vao avy nizara vatsy tsinjo 50 klao tany Ambatondrazaka tokoa mantsy ny filoha no nikopakelatra nivoaka ivelan'ny Madagasikara. Tsy nandiso ny vaovao moa ny avy eo anivo ny fiadidianan'ny repoblika ary nanambara mihitsy aza ny taliany serasera fa toy ny olombelona rehetra ny filoha. Nahitsy ny olom-pirenena namaly io fanazavana io toy ny hoe tsy azoko mihitsy, inona izao no mampikoropaka anareo amin'izany? Nisidina neto mbola mihidy e, ay moa zahay olo madinika mifony e, hoy ny sasany. Tsy mahagaga ireo fanehoan-kevitra ireo satria zon'ny vahoaka malagasy no mahafantatra ny zava-misy marina amin'ny fireneny. Atreto tokoa dia tsy mbola nisy mihitsy nitatitra momba ireo fanampiana azo ny Madagasikara na dia efa tapitra aza ny amehana ara-pahasalamana. Tsy naheno mitatitra le hoe zao ny volalanina, izao ny volalanina, tsy naheno mihitsy. Ka nahitaky an'le Mangarahara ary moa madinika afaka ny anao inona satria tsy tonga aty amin'ny tena le izy fa zareo ambony ihany no mihinana azy. Ny resaka sosialim-bahoaka ny tena important amiko fa resaka hoe fotodrafitra sasa fanamboarana anana zany tsy de mety. Tsy de mahaliana azy zany zay fa le resaka hoe sosialim-bahoaka satria mivahoaka tena mijaly. Hitako hoe nahazo vola le Madagasikara satria le fanampiana kiko fa misy nefa tsy mahatsinjo an'le vahoaka. Mahafantatra tsara mihitsy aho nahazo fanampiana Madagasikara tamin'ilay korona. Nefa ny fiainana amin'izao ohatra ny tena mafy be. Tsenanay zao raha amin'izay tena tsy mandeha. Tena tsy hisy mpanontany mihitsy amin'izao tena tsy mandeha. De mipetraka ny fanontaniana hoe tena ny vahoaka tokoa ve no andrianina sa ny tompontsoa manokana ireo mpitondra? Inona no tsy ilazana ny marina amin'ny vahoaka izay nametraka azy ireo amin'ny toerana ompitantana? Nolazaina fa nentina nanampiana ireo tratry ny kere any atsimo ny volana tokana ho an'ny sena amin'izao. Tena izany tokoa ve no nampiasaina io vola io? Ity mantsy no tenin'ny filoham-pirenena momba ny famatsiana any atsimo io. Ny anarany io any atsimo dia hoe fiavota. Ny fiavota zany dia noho n'ilay kere dia misy fianakaviana vitsivitsy any atsimo mahazo an'izay fiavota izay. Fa za kosa dia nyresaka tamin'ny PAM, resaka tamin'ny Banque Mondiale hoe mila mena ny faritra maro. Inona izany no tena marina? Ny volana isena ve no nalefa any atsimo sa vola avy amin'ny PAM sy ny Banque Mondiale no ampiasainanjy? Misy zavatra tsy mazava mihitsy amin'ny fomba fitantanana ity firenena ity. Tetibola efa mazava ao anatin'ny loi de finance na ny tetibola mpanjakana ny vola ampiodinan-draharaha eo anivo ny sena. Mazava ho azy fa tafiditra ao anatin'ny fanodikodinam-pola-panjakana izany fihetsika izany raha araka ny fanambarana ireo solombavam-bahoaka ny Madagasikara. Taorian ny fanakianana mahavaivay nahazo ny fitondrana momba io dia ity no nambaran'ireo loholona miaraka amin'ny fitondrana. Ny vola efa nahazo vola ny sena fa ny fikarakarana azy angamba no tsy haiko na hoe tsy tonga na hoe tsy fikarakarana na hoe tsy fantatro zay mety hoe ana anjaran'ny zareo moa no mitantana an'io satria miteraka hoe tsy ho anatiny biroperimana fa ny feoreko aloha efa nisy volana rehefa fitondram-panjakana nankaty amin'ny sena. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe nalefa any atsimo tokoa ve ny volan'io andrim-panjakana manana ny lanjany eto amin'ny firenena io sa nogiazana sy tsy nomena fotsiny tsotro izao? Izany no antony takiana foana ny Mangarahara. Volam-bahoaka no ampiasaina koa ilaina ny fanazavana makasika izany. Inona no antony tsy hamohan'ny mpitondra ny Mangarahara fa ahoana marina e? Ahoana marina e?